Shoji Morimoto, tovolahy valo amby telopolo taona avy any Japon any ity amin'ny vidéo ity, ary hafa kely ny asa fivelomany. Mety ho nofinofin'olona maro mihitsy azy ity asa ity fa nahavitana nanatanteraka izany Shoji Morimoto. Izany tsy efa nanana eritreritra na dia nandalo fotsiny aza hoe milaibe izao raha hoe tsy manao ninina fa mandray karama fotsiny. I Shoji Morimoto dia mikarama tsy manao ninina. Niasa tamina maison d'édition i Shoji Morimoto taloha, fa nitsotra izy fa olona kamo, ary bedy foana tany ampiasana hoe tsy misy zavatra ataony mihitsy fa mipetrapotsiny. Mitady fika izy avy eo mba hamahany an'izany olana izany, hoe ahoana izany ny fomba afaka ampiasaina an'izany zavatra nankianan'ny olona anazy izany foana mba tsy ho vesatra fa lasa afaka nampian'ny olona hafa. Ary tena nahita fika izy, izany hoe tsy manao ninina nefa karamaina. Ny zavatra ataony dia izao, mampanofa ny tenany amin'ny olona izy, ary tsy misy ninina ataony amin'izany fa miaraka amin'ilay olona fotsiny ny vatatenany. Ary efa nahazo client mihoatra ny 4,000 ary izy. Ny vola raisiny amin'izany hono dia eo amin'ny $70 eo isaky ny olona, ary tsy maintsy miantoka ny zavatra izay lany mandritra ny fotoana ampiasaina azy sy ny frais koa ilay olona. Raha vadika ariary izany dia efa eo amin'ny 3 hetsy mahery be eo, nefa matetika izy manana fotoana amin'olona 3 ao anatin'ny ray andro. Betsaka izany a, ampy tsara hamelohany ny vady aman-janany. Raha araka ny teneniny dia betsaka ny olona mitady olona hafa koatra ny namana na fianakaviana indraindray satria misy zavatra tiany atao nefa tsy tiany zaraina amin'ny olona fantany ilay izy, dia aloany mizara n'izany amin'ny olona tsy fantatra mitovy amin'ny Shoji Morimoto. Na dia izany aza, misy fetrany ihany ny servisy atolotry ity namany ity. Tsy miditra amin'ny resaka firaisana ara-nofo izy, ary tsy mibatabata zavatra koa, ary indrindraindrindra tsy mivoaka ny Japon. Ny hafatra tiany ampitaina amin'izany hono dia hoe tsy voatery isy antony manokana ilananao fa ny zava-dehibe dia eo ianao, ary tsy misy maharatsy an'izay. Izany ka tena olona mampiasa kokoa. Misaotra ny anatra amin'ny farany. Aza adino manaraka ny page Facebook Minitra Ho Anao sy ny chaîne YouTube Minitra Ho Anao.